Tsy haiko nareo an, fa misy mpivady a mifanome lamosina rehefa miara-matory. Dia misy mpivady a mifanatrika rehefa miara-matory. Dia indrindra moa fa rehefa le vao mpivady vao iny a, dia somary menamenatra amin'ny resaka fofombava. Hiresaka fofombava tsika androany. Eto moa izany tsy nisy nifanome tsiny hoe iza no maimbo vava na iza fa araho fotsiny ny tohiny dia vahaolana no tedavina. Ie, navoray a produit avy amin'ny Dabur zay. Dabur moa zany a dia marque indien anisan'ny malaza indrindra any Inde. Dia zareo a manana produit a 100% végétal, izany hoe tsy produit chimique zany a fa végétal daholo ilay izy. Dia hanao test zany za androany a. Ny anahy moa no voaraiko a, ity rose rose ity a antsoina hoe Herbal Sensitive. Dia ny anankiray indray a, ity maintimainty ity a antsoina hoe Charcoal Activated, izany hoe à base-na charbon. Zay aho vao nahita hoe borosy nify sy dentifrice miaraka izany. Mbola tsy niborosy nify tamin'ny charbon mihitsy aho fa henoko tamin'ny mamanay tamin'izy tamin'ny mbola kely hoe mampafotsy nify hono ny charbon. Ny anahy indray no nandramako androany ireto dentifrice anankiroa ireto, Dabur Herbal Mint Lemon dia Dabur Herbal Clove. Dia tena naturel tokoa ilay izy a. Ilay clove moa izany dia base-na girofle ilay izy. Dia efa fantatritsika na mandeha any amin'ny dentiste tsika dia maheno an'ilay fofona girofle be ireny satria izy ireny dia tena manadio nify tokoa sady mitsabo ny ativava. Dia ireto dentifrice anankiroa ireto dia manana label satria manana expérience ana 125 ans zareo tao anatin'ny fikarakarana ny resaka akora ampiasaina amin'ny dentifrice. Ie, dia ny anahy koa rehefa miborosy nify aho dia ataoko misimisy le dentifrice satria tiako ho heno tsara. Tsy haiko ny vavako angamba no somary ngezangeza dia tiako hoe rakotra tanteraka mihitsy an'ilay dentifrice ilay ao anaty vavako. Sarah mantsy izao manana ny fahazarany hoe kely fotsiny ny eo amin'ny borosy nifiny dia efa mety aminazy. Fa ny ahy tena ataoko be dia be mihitsy dia rehefa miborosy nify koa za dia anisan'ny ela indrindra rehefa ato an-tranonay satria za mana maka fotoana tsara miborosy ambony, ambany, any aoriana, aty aloha rehefa miborosy nify. Araka ny hitanareo teo rehefa nandramako izy ireto dia za manana préférence kokoa amin'ilay toothpaste clove amin'ny resaka cavity protection. Samy tsara ilay izy izany fa ny tiako kokoa ilay clove. Rehefa vita ny hita ny solution dia lasa tsisy fofombava intsony na za na maman Sarah. Dia mahafinaritra be na miesona na mirarakivy ary dia manimanitra ery. Dia izay, merci beaucoup an'i Herbal Toothpaste an'i Dabur. Andramo a, dia mba teneno anay hevitrareo amin'ny commentaire eo.